Efa miarabatsika rehetrarehetra indray amin'izao fotoana izao raha tratran'ity taona vaovao ity. Matoky fa ninina zavatra nalalovantsika, ninina zavatra nalalovanao tamin'iny taona 7 amby 4 sy 2 arivo iny. Dia matoky fa tsara lavitra no izany indray no manan'Andriamanitra ho anao raha manaiky nametraka ny fiainanao manontolo indray ianao eo ampelatanany amin'ity taona vaovao ity. Misy hafatra kely tiako bazarena aminao, hafatra fohy ao amin'ny Isaia 53:2 izay miteny manao hoe raha mitany rano ianao dia ombanao ary raha mitany ony ianao dia tsy hanafotra anao izy, ary raha mandeha mamaky ny hafa ianao dia tsy ho may ary tsy rehetra aminao ny lehilafo. Zany tenin'Andriamanitra zany tiako ampahirezana anao kely tsofana rano anao indray amin'ity androany ity. Marina tokoa raha lasana bavomanana fa tsisy afaka ilaza amintsika mihitsy hoe io taona 2018 io dia tena taona tena hoe manga foana ny lanitra izay ny rariana. Andriamanitra tsy voatery ame antsika lanitra manga foana araka ny teniny zao hoe mony so ihany va no raisintsika amin'Andriamanitra fa tsy ny ratsy koa. Indraindray koa misy zavatra tsy maintsy lalovantsika na dia mivavaka azy tsika. Indraindray koa andritran'ny taona anankiray satria lavalava ihany izany 5 amby 4 sy 3 andro izany misy zavatra ao ny tsara, ao koa nefa ny ratsy, ao ny mety hafinaritra, ao ny mety hasosotra, ao ny mety hampalahelo, ao ny mety hahafaly. I Jakoba rehefa niatrika ady mafy, hiatrika ady mafy noho ny fifofon'ny ranolahitra ny ainjy dia nanao alim-bavaka Jakoba. Rehefa nanao alim-bavaka Jakoba satria voalazany tenin'Andriamanitra hoe poritra dia poritra, izany hoe tena tery tena tery, natahotra tena natahotra mafy mihitsy. Dia nagaga raha lasana bavomalala fa Esao efa tonga niaraka tamin'ny ny olona momba azy hikatsaka ny an'i Jakoba. Raha ny tena marina Jakoba izany tena nanao alibavaka mba hahatonga ny Esao kasihan'ny tompony fony hahatonga ny Esao hoe tena iova fo dia ho lasa ti azy, ho lasa tsy fanena ny lalany, ifandiso lalany izy ireo laha zavatra maro nandrandrainy Jakoba tao anatin'izany. Eba tsy te hitany Esao mihitsy satria Esao kosa te hamoma azy. Fa tsy izay zavatra nataon'Andriamanitra tao aoriana ny alibavaka fanomen'Andriamanitra heriko sy Jakoba ionana tamin'ny Esao. Omen'Andriamanitra hery any ianao heritreanao ny taona 8:4. Aza matahotra ianao, mety araka ny teny teo tokoa hoe mety hamaky ny hafa ianao, mety sy mafimafy, mety tsy maintsy lalovanao, mety misy rano tsy maintsy hitanao, tsy maintsy hiampita rano ianao. Ary raha ohatra olona tokoa andeha androso, betsaka ny zavatra mety hanakatsakana, mety misy ony eo, mety misy ranomasina eo. Fa zaho dia teny aminao fa mba hahafahanao tonga any amina tanjona anankiray, amina toerana anankiray, dia tsy maintsy miampita aloha ianao. Rehefa niala tany amin'ny tany Egipta ny zanak'Israely, betsaka ny natao ohatra rehefa nanoloana ny ranomasina mena. Tsy lay ranomasina mena ny tena olona ny zanak'Israely fa le fahavalona ny enjika tao aoriana tao. Nisy olona nieritreritra hoe raha mba tsy nisy egiptianina zao rinao tsy mampaninina anay Andriamanitra raha eto amin'ity anoloan'ity ranomasina mena ity zay eto izay notahinao. Andriamanitra raha lasana bavomalala tsy manao zavatra tapatapany izany. Raha nataon'Andriamanitra ianao tafita tamin'ny 2017 tafavoaka tamin'ny ady izay nalovanao, tafavoaka tamin'ny olana izay natrehanao, tafajoro ianao na dia tao anatin'ny zavatra maro izay natrehanao, mety nisy nandalo fanenjehana tamintsika, mety nisy tamintsika nge nandritra an'iny taona iny tsy nitsahatra
ioti vavata manolle. Mety misy tamintsika nandritran'iny taona iny tsisy afa-tsy nosoran'olona fotaka ianao. Isan'andro ianao maheno zavatra zava-pavoamomba anao foana nefa izay nay ianao aza tsy mahafantatra azy. Zao ndray hony, miverin-dalana hony rahalahy ihany, lasa ohatra zao hony, ireny hony lasa tsy mivavaka intsony, ireny hony sisisa sy ny sisa. Ao anatiny daholo zany. Fa zaho tia teny aminay hoe nahafatanao ary ve ireny? Tia anontany anao hoe nahafatanao ary ve ireny fanenjehana? Nahafatanao ary ve ireny problème? Nahafatanao ary ve ireny tsy fisiana izay nalovanao? Nahafatanao ary ve ireny ady maro izay nalovanao ireny? Tsia, tiatsika eto mbola mifankahita. Ary miarabanao manokana raha misy taminao anisan'ny niatraka an'izany indrindra amin'ny resaka ara-panahy. Mety mpitondra fivavahana ianao, mety mpitarika fivavahana ianao, mety mpanompon'Andriamanitra tsotra ianao, fa noho ny amin'ny fijoroanao dia mandalo fanenjehana ianao. Ary miarabanao manokana tsy raha raka dalana ianao tamin'ny 2017. Tiako lazaina anao dia izao, tsy eo amin'ny raha masina mena no programman'Andriamanitra amin'ny fiainanao, fa io tsy maintsy isany eo anoloanao. Fa ianao koa tsy maintsy ampitain'Andriamanitra. Ary ty taona 2018 ty a, ninina zavatra eo anoloanao, na afa ao anoloanao, na ony ao anoloanao, na rano ao anoloanao, dia tsotra ny teniko aminao, ombanao anie Andriamanitra. Hitantananao amin'ny sandriny mahery anie Andriamanitra. Fa zao raha lasa navavy malala, ny tanjon'Andriamanitra aminao a, tsy io olana eo anoloanao io, tsy hijanona io. Tsy mbola teny mihitsy Andriamanitra dia ho tonga eo amin'ny ranomasina mena anao ka hatonganao firenena lehibe ary ry zanak'Israely. Fa dingana tsy maintsy lalovana ho any amin'ny tany Kananana, ny lalatsarotra, ny tany efitra, ny ranomasina, ny afoana, ny tsifisiny rano a, ny hafanana mamay a, mety misy angatsika mamiry firy a, lalana tsy maintsy lalovana ireny. Fa raha ohatra ianao amin'ity taona vaovao ty amin'izao fiandohana izao, iteny ianao manao hoe Andriamanitra io tena hifikitra aminao a, hanao tahaka ny mpianatra hoe rehefa nataony natory tany ariana aloha Jesosy tao anatin'ny sambo kely, dia rehefa hitany amin'izay fa tsy nety ny zavatra fanapa-kevitra nataony a, dia tsy maintsy nofoazany Jesosy. Ary nanomboka teo mpianatra dia nametraka plasy Jesosy teo anoloany sambo kely. Raha anao ohatra izany koa ianao amin'ity androany ity, raha anao amin'izany koa ianao, raha anao tahak'izany koa ianao amin'ny fiainanao, eo amin'ny asa fanomponao, eo amin'ny asa mandraranao, eo amin'ny fiainanao andavanandro hoe Jesosy a, eo anoloana ny ametrahako anao, eo alohan'ny sambo kely ny ataoko toeranao. Dia zaho dia teny aminao fa tsy hosafotra ianao, tsy hanafotra anao izany raha tsy rehatra aminao izany lehilafo, tsy homay izany ianao. Mety hamain'ny olona tadio fa sazaka sy mesaka ary Abednego-ny fa natsipo tao anatin'ny lafaoro amin'ny rehetra nananipy aza aza dia may. Izany hoe tokony hafaty olona io raha olona normal, raha olona ara-dalàna, raha olona tsotra, raha olona mandeha amin'ny herin'ny tena dia hofay hofaty, ho may an'ny lafaoro, ho may an'ny hafanany lafaoro. Fa zaho dia teny aminao fa tsy mahay izy telo mirahalahy satria izao Jesosy niaraka tamin'ny tao anaty lafaoro. Anaraka anao anie Jesosy, anaraka anao any amin'izay toerana aleanao anie Jesosy, na hoe ny amin'ny fitahina ny lalanao satria oko fantatra ao. Fa ianao koa dia andalo ho tahiny tompo amin'ny fitahina matretrika koa ianao a, tsy ady any a, tsy ary zaho tena teneniko anao mihitsy fa ho be lavitra ny fotoana hifalianao amin'ity 2018 ity. Mety misy andalony ny oram-baratra kely, mety andalo ny rahona kely, fa tsy maintsy misavy re. Fa ny andaninao ny andronao, ny andaninao anty taona ity dia tsofokorano amin'ny anaran'i Jesosy ianao fa ho fitahiana matretrika, ho fifaliana, ho fahasambarana ary fiadanana no andaninao an'izany. Fa zao ataovy eo anoloana foana Jesosy. Raha hitany rano ianao, ataovy eo akaikinao foana izy, ataovy eo alohanao foana izy, aza misaraka. Ataovy tokony ao fotsiny miaraka amin'Andriamanitra ve zany? Ataovy tokony ao fotsiny mbola eo akaikiko ve Jesosy? Dia rehefa eo azonao antoka fa eo anilanao, eo akaikinao lalandava izy dia mandeha mandrosoa. Aza mierikerika foana, aza atao mampierikerika anao ny tafijify, aza atao mampierikerika anao ny onjandrano, aza mierikerika eny fa raha dia nilakakelinao aza mitompatompo to tahaka ny enjera. Aza atao mampierikerika anao ireny fa ataovy soina fotsiny tenanao fa ao anatin'ny sambo kelinao Jesosy. Fa 2018 nao raha lasa navavy malala, azoko antoka fa tsy emotra
tsy latsaka andalana izany ianao. Azoko antoka fa tsy ianao ny olona ivelon-dalana izany. Azoko antoka fa tsy ianao ny olona ho kivy izany. Manaova tahaka an'ireo olona rehetra izay nifikitra tamin'Andriamanitra. Ny saina ny ady tao amin'ny fitafidy izany, ny saina fotsinao ny ady betsaka. Fa ny fandresena koa tsy tamin'ny saina raha lasa. Ahoana ny andresenao raha tsy miady? Ahoana ny joronao raha tsy vohozongozona aloha ianao? Ahoana ny ampamiratra anao raha tsy lotoana aloha ianao? Manana toky, tianao Jesosy. Amin'ity taona vaovao ity a, ataovy fahazarana ho anao, ataovy fahazarana amin'ny fiainanao ny mifankazatra amin'Andriamanitra. Maraina, hariva, ny andro, aza avela hifantoka amina zavatra hafa izahay. Aza avela hifantoka alao andeha ny zavatra rehetra izay any arinanao any. Ny tenin'ny olona sy ny zavatra rehetrarehetra ny ady rehetrarehetra. Ampangino rehetra. Ampangino rehetra. Fampanjina an'Andriamanitra. Tany amin'ny tany efitra, misy fotoana nanafika ny zanak'Israely ny mena rano. Fanaovana le mena rano avarahana ny zanak'Israely. Dia izay nijery an'iny dia sitrana. Izany hoe ny mena rano manaikitra ihany eo amin'ny tongotra ao fa izy mifantoka. Mijery ny mena rano. Mikaikitra mandeha fa izy mijery. Kaikitra nisy fa izy tsy maty. Tahaka izany ihany koa nitsodranoko aminao amin'ity taona vaovao ity. Mahery izy. Tsy maintsy tonga amin'ny tanjona ery. Inona ny tanjona ery tsika? Ny tanjona ery tsika dia tsika ho vovonjy. Tsika hijoro. Aza vela hoe tsimbola mandalo izany. Aza vela hoe tokantrano tsy milamina mandalo izany. Aza vela hoe aretina mandalo izany. Na tonga anao hoe akivy a Jesosy tsy hivavaka intsony dia ho aiza ianao? Fa reny mandalo fa fahasoavan'Andriamanitra mitoetra aminao an-tadidio a. Fa fitiavana mandrakizay a no tiavan'Andriamanitra anasa ianao a. Dia mahereza, courage. Mijoroa dia mitsaka zay tenenin'ny olona anazy izany fa zay tenenin'Andriamanitra tiro anatin'ny sainao. Inona tenenin'ny olona? Ny zavatra tsy fantatra ao daholo indraindray. Ianona ohatra izao, ianona ohatra izao. Eny, soferanao ny olona. Tsy afaka raha misy olona ray firenena azy. Mifampiampita vaovao tsy marina momba anao. Mifampiampita fampiampangananao. Tsy maninona izany. Tsy afaka hitety ny ray firenena koa anao hanamarina ny tenao fa mangina fotsiny ianao. Fa Jehovah hiady anao ary Jehovah hisolo vavanao ary tsy maintsy ho avy ny fotoana. Ninninona mety fanosorapotaka, ninona fanenjehana mety mahazo anao. Manana ny fotoana anankiray Andriamanitra hitenena ny heviny momba anao ka mahereza. Courage a, mahereza fa tiantsika Jesosy a. Fevrary, tontolo andro a, volana mahafinaritra. Fotoana iray tena complet a fa mampahasoavan'Andriamanitra ho antsika rehetra dia mahereza. Tianao Jesosy tsy ho safotra, tsy hanafotra anao ny rano a. Tsy ho main'ny hafa ianao a, tsy rehatra aminao lehilahy fa ary ho tafita soa ianao a. Fa aza matahotra, lana mihita ny rano a, izany raha lasana babo izany a. Fa tsy maintsy tafita ny anaranao, tsy maintsy mpandresy ny anaranao, efa voasoratra ho mpandresy ianao. Mahereza, voninahitra ao an'Andriamanitra rehetra ihany. Amen.